Ny olana sitrany akizy vavy mipetraka aty Somadiro hoe mirendrarendra mpanao zavatra mbola sy fanao satria mbola sy ampotoana ilana ny interna eto amin'ny ekôla ny de l'avenir zany mampirisika ny ray aman-dreny mpianatra koa zany mba hampianatra le ankizy vavy mba azo hahazo fahaizana hahazo tombosoa bebe kokoa noho namany zay rehetra mbola tsy mahalala zay. Zavatra ataon'ny ankizy ato amin'ny terrain zany mianatra fahadiovana, mianatra fahalalana, mianatra ohatra hoe manasa lamba, miaraka mampirina tragno satria mbola tsy ataony amin'ny ray aman-dreny any manko mety mamela sivy ao zany rehefa ataon'andreo any. Ny maha zava-dehibe ny fanamorana ny fampidirana ny ankizy ao an-tsekoly mba afaka fasairanana ny ray aman-dreny amin'ny ankizy vavy mba hisinjovana ny hoaviny dira ny ray aman-dreny anazy an-tsekoly.